Am-pitsikiana foana no iarahako aminareo isaky ny takariva ny alatsinainy toy izao. Raha ny momba ny toetry ny andro ao anatin'ny minitra vitsivitsy, nijery todika tamin'ny herinandro tany Anosibe Hell-Ville tany no nahitana ny rotsak'orana be indrindra tamin'iny herinandro lasa teo iny, nahatratra 54 milimetatra izany, izany hoe 54 litatra isaky ny metatra tora-droa tao anatin'ny 24 ora. Raha ny ho an'ity herinandro manaraka ity dia saika alizay tsy marin-toerana no mandrafitra ny toetry ny andro eto Madagasikara. Izany hoe hiteraka orana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka saika manerana an'i Madagasikara fa indrindra ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy any amin'iny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny ary ny any amin'ny faritra atsimo atsinanana. Izay izany no azo orana betsabetsaka kokoa raha ho an'ity herinandro manaraka ity. Ny rahampitso vao maraina dia efa azo orana tandrifin-drahona ny avaratra andrefan'ny Nosy iray manontolo. Toy izay ihany koa mahazo orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy ny any amin'iny faritra atsimo atsinanana iny ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Sisan'izay dia saika ho maina amin'ny ankapobeny ny maraina. Ny tolakandro hivadika orana tandrifindrahona mety arahin-kotroka ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo, mpakatra any amin'ny Menabe, ny Melaky, Boeny sy Sofia iny ary aty amin'ny faritry Vatovavy Fitovinany. Sisan'izay dia ho maina ny andro. Raha ny vinavina ho an'ny maripana, ny ho an'ny herinandro dia manodidina ny 26 hatramin'ny 27 eo ho eo ny maripana ambony indrindra raha ny eto amin'ny afovoan-tany. Fa ny ambany indrindra ho an'ny rahampitso izao dia 13 degré celsius any amin'iny faritr'i Vakinakaratra iny. Ny vinavina ho ambony indrindra raha ho an'ny rahampitso manokana dia 34 degré celsius any Maevatanàna any. Dia raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao ka ho any amin'ireto faritra vitsivitsy ireto dia ny any Paris hibaliaka ny masoandro fa latsaka be mihitsy ny maripana, efa miiba ny 1 degré celsius. Ny any Milan dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny any Johannesburg dia hibaliaka be ihany koa ny masoandro, Nairobi dia hanorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka, ny any Bangkok any hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ireo nosy manodidina antsika dia ny any Maurice sy La Réunion izao no hibaliaka hingabe masoandro, ny any Comores dia somary hahita rahona manifinify, ny any Seychelles hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Izay ny masaka azo naroso, mirary herinandro mahafinaritra be ho an'ny tsirairay avy. Veloma tompoko.